Ah, ty secret naka ah, secret naka io tsy hainao zao nagnambara zigny za nasitriko agnaranany izy anao L à la fin, lava agnarana ty rano boaka eto jusqu'à eto, L à la fin de merde anao. Izy nandefa message aminaka nagnambara za kaba vidéo nanao natake za igny voalohany anao mandefa vidéo mivolavolagna za atao igny avy koa izy na izy nagnambara ty, izy nagnambara zany raha soratiny ty. Ah, téléphone ty koa boka vaky, tsy hita tsara. Izy nagnambara: "Courage rô io, mila hita amin'ny FB ty, mitady laza avy koa." Izy nagnano aia mazigny tamarandraigny igny zay za naregny izy nagnano live fo zegny, fa izy zegny tsy namepiky za, fa izy zegny namepiky olo hafa. Voilà, na namebiko agnaragnan'olo angalany vola igny zegny, fa za tsy nahita tsara zegny le vidéo niambigny enregistrement nataon'olona avy aminaka amizegny. Za fa tara satria za ihany za tsy tantragno. Oh purée, live naka ty niany tsô ndeha voasignala avako aby e. Mbola tsara anareo jiaby e, ataovanareo j'aime live ty azafady e. Za ndraiky tsy ela loatra niany fa hagnano rectification satria tsy tsara zegny imagen'olo roboka, tsy tsara imagen'olo roboka zegny aviany. Za zegny tsy tiako tsy hakin'olo fo ke za io navy hagnano rectification par rapport amin'ny live nandalo, satria zegny za fa nagnano promesse za navô tamin'jery zokiko ndraiky zandriko aby zegny retsy haligny ambila eky basy eky basy eky. Za igny fa mivolagna ia basy e, rô igny olo fa dala, fa verijery, fa ngoanjagnahary aza laniagna fotoagna andeha ndifandanao imaginao anao anjary magnasasatry papapa. Bon, za nagnano promesse, za tsy hamaly marigny, fa nampalahelo za boka olo andeha lotovany zegny imagin'olo ty, olo manan-kaja, olo tsy midriky réseaux sociaux, olo na photo tsy ataony, olo tsy karaha antsika ty zegny, tsy olo karaha antsika ty isan'andro raha ato patatatata amy réseaux sociaux ke andeha robatinao imagin'olo io fônaka tsy tranquille fô. Za avy eto mirectifier. Est-ce que anareo jiaby maregny za? Azafady, magnanaova cœur azafady. Za tsy prévenir za hagnano live parce que za tsy prévu nagnano live zegny ave za hitanareo niany tsy nagnano vatro. Za zegny tsy prévu andeha hagnano live, fa par rapport amin'ny enregistrement navy aminaka fa tara za nahita enregistrement, parce que za naregny olo fo nivolagna izy volagniko zay, fa za naregny olo nitantara zay taminaka, fa za zay mbola tsy nahita le maso sofigny, fa naregny tamin'olo fo. Anao mitandregny amizay baka anao fo nalamitra raha anao mitandregny sofignao mahita le raha zegny, anao magnano analyse amizay avako aby navy za. Asika anareo maregny za, ataovanareo capture, atao capture zay, ataovanareo j'aime, ataovanareo raha jiaby azafady e, beka tsy tapaka lavitsika. Za io no mikokoragna. Est-ce que regninareo za? Lagnana mi ndraiky za fo boka haiko afaka magnano commentaire, parce que za compte naka j'ai sécurisé, za tsy mila la merde, za tsy mila des cafards avy magnano n'importe quoi agnatin'ny live naka. Normalement anao koa mi ndraiky za fo mety magnano commentaire et je fais exprès. Voilà, fa anareo koa maregny za kony signalé lagnana mi ndraiky za hoe fa regny lagnana ami ndraiky za, parce que haiko anareo fa afaka manôratra lagnana ami ndraiky za. Est-ce que mety manôratra hoe fa regny le live? Est-ce que regninareo live naka zegny? Ok, regny, d'accord. Za io avako aby nipody e, nipody vakatreky tsy vakatreky nipody matoe vavy fogna be ty verijery ty. Bon, anao zegny ndraiky regniko nareo zanakanao nagnano lava, za tsy mijery zanakanao igny, zapeko igny afa mivogna za fa tsy mimalo izy, fa anao fo za naregny anao zegny nagnano live. Bon, anao ndraiky tsy nagnasaza karakory koa fandroka vavy koa anao tsika fa magnamia fandroka vavy, fandroka ty baka olo jiaby samby fandroka fo. Bon, za io navy eto matoe vavy baka tsy nahandry zay regniko crise cardiaque. Za fa mivolagna aminao, il fallait pas m'attaquer ha ady tsy adinao zao nanjaratsika roe, nanjary tompony hady ty irô nandeha nampiady atsika igny zao miandro ary azonao ono irô tompony tegna problème ty irô zao miandrogno ary tsy tetsy rô mizaha raha ty anao igny nanjary nahazony raha voabaraka azonao ono ndraiky anao kony. Franchement foagna ampalahelo za anao niutiliser-ndrô, anao niutiliser ny avy ambadiko, anao navy andeha ady ndraiky za nanjary anao zao voabaraka, anao zao mandraly, anao tsy manegny nagnino za nandeha niattaquer tsaiky igny e. Tanignena koa za matoky mety magnano zay fô anao fa za ndraiky naregny anao zay namezandreo vola. Za iny baka tsy ary mivonagna affaire vadiagna zanakanany, mais finalement zegny trosa koa. Za boka tsy ary volagna zegny fa finalement zegny trosa koa. He irô nandeha nagnaposo anao andeha hiady za iravambadiko irô zô ary tsy taitry mizaha film atsika roy. Anao tsy mampalahelo anao amindray nanjary raha jiaby nantreka aminao zao ty barakanao jiaby, secretnao jiaby, pouf, dévoilé au monde entier. Akory anao zao io? Tsy manegnina anao zao navy niady za? Tsy manegnina anao zao? Anao tsy concentré zegny ary zay tsy niconcentré pendant 3 jours tsako de perturbeko anao. Za fa mivolagna aminao, c'est moi qui décide mbiagna izy ty vita perturbeko anao parce que anao niditra amy fiainana anakahy, za tsy niditra amy fiainana anao. Za tsy nivolagna aminao mavia mitady ady aminakahy, za tsy nivolagna aminao mavia atsika hiady, za tsy zana anao navy ta Marseille teto tsisy, oh là là, atsika tsisy ady, atsika nifanojo tamy vadiagna ta Marseille teto. Anao navy taty niprésente nizoko tasy, atsika niaraka nagnano mokary, niaraka nitsindrika, niaraka nagnano tsambanimbany atsika roe jusqu'à azonao hono ambiance be vadiagna ta Marseille teto. Anareo nidroso taty, za nahitanao pour la première fois. Atsika niaraka nibala atsika roe, anao nagnano amy carfleur, atsika nitsindrika, nipetraka ambany, nanohitry, nitsangana, ambiance zay raha ambiance e nandeha ndrobatonao zegny. Atsika tsary nisy hady, tsary nisy nino nagnino ataonao karaha igny nirobatonao fihavanana laninamboa ireo zegny hazala zagny. Atsika nagnano ambiance teo, nandoky tsy nandry zay nagnano ambiance ta fôto za tsy lô zay tamy vadiagna fa nandeha nagnano mokary fo feky iny za navy tamizô nde za zay koa tsy diso atsika misy sara aby miaraka. Tsara nisy problème niany ty anao nangala décidé anao andeha hidrika agnatin'ny fiainana avambadiko, anao andeha hagnadinatra za tsa. Je suis désolé, mamie de ménopause hein. Obligé anao écraseko, oui, tsy agnatin'ny programme naka fa anao nitsakaraka za. Bon, mes amis, izy nagnano live nifamatra, bien évidemment baka izy manambady ao, izy tsy maintsy hifamatra fa izy tsy nagnano le raha, c'est normal ça. Sinon le monsieur ramose ao andeha regny zegny, oh, karakory za io hidrika amin'ny rectification volagniny momba olo nandeha naccusé nagname za dossier. Mampalahelo za fôtony tsy olo io afy koa za hidrika aia ataotsika aloha araiky ny accusation ou araiky ny lehilahy arany. Bon, atsika hidrika amin'ny accusation, c'est le plus important, objectif ny dianaka eto. Surtout mamie de ménopause, za agnamboaranao izy io tsy hainao fa anao misy ennemi maro La Réunion ao. Za tsy mamorogno, tsy naposy, tsy olo nagniraka anao za avy za tompy magnazava aminao, anao misy ennemi maro à La Réunion ao fa tsy hainao. Mazava aminao, ennemi ndraiky baka misy fo partout fa à La Réunion maro. Za ihany koa magnambaranao fa na mandeha 10 personnes téléphone za magnamia dossier anao, exactement la même chose, raha volaina araiky ry miragna araiky ry, raha volaina araiky ry miragna araiky ry. C'est comme ça que je me suis rendu compte fa ah, aia ma version raiky n'olo jiaby, olo jiaby nikaiky za la même chose. Na mandeha 10 ambaranao, na mandeha 10 olo nicontacte za par appel, par message écrit, mikoragnanao. Est-ce que azonao? Za ndraiky tsy hagnambaranao azovy rô olo aby zegny fa za mila agnadio agnarana ny robatinao igny, tsy tiako. Mazava aminao, voalohany za nagnano live-naka igny, communication n'olo nagnambara dossier-nao. J'ai pas encore fini, j'ai pas fini, je viens de commencer. Après, d'accord, allez, ferme la porte. Donc zafady e, foto za io nangala téléphone-n'olo baka za io, za mila agnaboaka anareo les preuves parce que j'aime pas anareo andeha accuser olo baka tsy tiako. Donc za mila montrer anareo, mampicomprendre miaraka ndraiky za karakory ma naviany raha jiaby ty. Za magnambara anareo avako aby, première live nataoko vakianareo ndao zavanareo, c'était le 5, le 5, première live naka ndraiky dadika huit ndraiky za commencé la guerre, ça a commencé le 5 koa nareo mizaha ao, le 5 voalohany live naka. Le 5 io za tsy mahay existence ny Sophie, wallahi yalam ay, comment, wallahi billahi, za tsy mahay existence ny Sophie. Le 5 io tamy lera zay mbala mbôfaka za tsy mahay existence nany feky. Fa par contre za tsy mambaranao agnarana de merde, anao embrouiller la tête-nao, fa za fo mila agnazava aminao fa tsy izy. Za efa boaka preuve pourquoi za moa fa tsy izy. Le 5 nanombohan'ny haditsika ty mateva be foagna tsisy jery ty. Ah, amin'ny vidéo zegny za zegny namaly le 5, tsy le 5 nanombohan'ny ady, fa le 5 za commence nagnano vidéo namaly izy. Est-ce que mazava jusqu'à io? Olo nagnamianao dossier aminaka voalohany momba anao, olo aminay en France aty. Oui, ça va être surprise, hein, surprise, mamie de ménopause. Premier dossier nao navy aminaka aty, hein, mikasiky vola. Premier version dossier nao navy aminaka aty, za nagnano live, za nagnentragnentra, nagnambara raha jiaby manda izy igny, olo boka aminay aty e, hadrako boka aminay aty voalohany zegny, voalohany za nagnano fa contact, première communication na za, olo boka aminay la France aty. Communication kony maro e, mazava. Anao boka mandeha magname accusé olo, anao azo problème. Za agnazava aminao, za avy koa nahazo message, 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 appel, appel, appel des personnes différents. Volaniko mazava aminao zegny, olo baka France agny aya La Réunion aminareo agny, ny baka amy France na mandeha folofolo ao. Fa la plupart ny sasany anao misy olo mavozo tsy magnambela trace, reo téléphone directement, misy sasany manoratra. Mazava aminareo, za navy eto, za nagnambaranao nitrosa vola tamy Madame Sophie. Za tsy endriky nanonona agnaranany tamizigny. Pourquoi? Parce que za tsy ary nikoragna taminany amin'ny telefony zay tsy ary nikoragna, fa haiko agnaranany igny, fa haiko izy nangalanao vola, fa za tsy nanonona agnarana anany. Koa tadidinareo tsara tamy voalohany za nagnano live igny, nagnino antony? Parce que za tsy nikoragna tamy tompiny le nangalanao vola tamizigny, tsy taminany nikoragnako nahaizako le dossier zay. Natonga za tsy nasaky nanonona agnaranany satria tsy nahazo autorisation za. Za tsy nasaky zany nanonona agnaranany, fa zay fa haiko, fa tsy nataoko exprès. Mazava? Satria olo nagnambara zegny za olo hafa, fa tsy le tompiny, fa olo io natokisako. Est-ce que mazava aminareo jusqu'à io? Karaha zay fandianany démarrage, tsy tompiny le vola nikaiky za tam za nagnambara affaire vola io, fa olo hafa, fa le tompiny vola navy naharegny le lendemain fa oe misy tsy haiko magnangy zegny à La Réunion ao, nivolagna raha karaha zegny, karaha zegny, karaha zegny affaire ny volanao iny volagninao. Ha, tetsy izy, tetsy, tetsy Sophie naregny zegny, lomoe izy naregny agnaran'olo io karaha izy fa nivolagninao igny. Tadiavina amizay boka agnaranaka amy Facebook izy andeha zany ino ma raha nivolaniko tô. Za agnazava aminareo avako aby, avao za agnaboaka preuve amy telefony. Tetsy izy naregny zegny, fa zany communiqué ndraiky olo hafa, olo aminay aty à la France aty nagnamia za dossier-nao dadika huitry verijery ty. Après navy petit à petit reo jiaby nidébarque boaka aminareo agny, na mandeha 10, na mandeha 10 olo nitondra raha kabarinao. Ah ah, za nangala ty misy dossier na aleko ty, misy dossier aleko koragna mi amy telefony. Maro olo fa boka anao misy ennemi partout za aminao zegny, maro olo tsy tianao. Aza accusegna Madame Sophie izy fa naharegny vidéo izy iny fôky lany fagnano de za aia mby raha zegny nilomoe Madame i Sophie ty niditra agnatin'ny Facebook nakà namezandreo izy i viavy tompiny vola igny. Anao za mavandy e, live nakà igny nandeha nampagnife, nandeha nagnifenao volanany anao, negnitra nazony live nakà e, voty egna maso fa tsy atao egna maso igny za mavandy. Na vaovao amizegny i live io regniny Madame Sophie. Sophie amizay lomoe nandeha nitapy agnaranakà, natao recherche. Za masaky mifanta amy Zagnahary, amy Coran ko marigny ke zany communiqué taminany avant malitsika. Non, zany communiqué après vidéo, zany communiqué ndraiky izy. Oui, ça c'est vrai, je communiqué avec Madame Sophie, mais c'était après mes vidéos. Izy avao téléphone za izy nahita raha jiaby nandalo io, lany fagnahy izy. Vidéo nataoko igny nalainy, nalefany aminaka lesa bôka ko anareo. Vidéo naka c'était le 5, le 5 ambesa, hop, nangala téléphone olo ty volaniko le 5 lesa bôka ko anareo avako agny. Oh, juste, oh, raha ty boka nivakian'iry zanako koa téléphone araiky ty, tsô manjary rabe. Hitanareo avako aby raha ty somary vaky téléphone ty koa, purée, tsy haiko sa hitanareo izy ty niany araiky aminakahy ty vaky ty live-naka ty boka rabe nila nataoko ty nino preuve ty nanombohan'ny daty ny live-naka azonareo ono le 5 misaotra io. J'espère que olo jiaby mahita le 5 janvier izy io. Hitanareo io nanombohan'ny live-naka va zana maly izy amy vava, nefa taloha ndraiky live-nay igny nanomboko live-nay fa nanomboko fa nino pa live zay fagnapoapoafaka SMS manoratroratra statut fa hela, fa live-naka ny commence le 5. Za boka maboaka preuve izy nandeha naccuse olo tsy tsara mama, tsy tsara mboa maty ty anao koa porter plainte diranandra io le 5. Anao misy ennemi tany jiaby anao avao mitady azovy aza mitady he za fa mivolagna aminao aza magnaratsy olo anao koa misy dossier maro anao diranandra za aminaka le 5. Hitanareo e io za nanomboko daty adinay igny, hitanareo io za fa commence nagnenitra izy raha jiaby igny. Ok, atsika i avance io datiny vidéo za commence nagnenitra izy zavanareo amizegny nabokako eto le 5 za fa nagnano vidéo raha jiaby fa nataoko i Madame Sophie ravagna miasa fa nisy olo contacté izy i jijinareo igny koa nava Marseille karaha lany fagnahy Madame Sophie ah nagnino e nandeha nitape nagnarana anakahy nitadiaviny izy avao navy i tsy nivolagna raha aby zahavanareo io Madame Sophie, hitanareo agnarana anany io i tsy olo réseaux sociaux za sy olo tegna nana avy eto parce que tsy tiako izy sali robatinao. Imagine mamako ty à La Réunion i tsisy raha nataonanao anao no nagnaratsy izy tandrignasanareo tsara izy ty boka misy lumière téléphone ty tsy manjary tsy hitanareo tsara, désolé hein, nivakindry zanako écran ty. Bon, zavanareo tsara misaotra io izy ty hoe Sophie nitohogniny be ao io agnarana ty nitohogniny tsy nay vita atao fandroaka vavy igny izy io Sophie, hitanareo io agnarana anany i tsisy sary tsy magnano réseaux sociaux volaniko aminareo fa izy naharegny maly ty izy na nilana e ah azovy nandeha nahazo izy vidéo igny naleny vidéo igny nalefana aminaka. Hitanareo agnabo anao koa tsary mikoragna ndraiky olo misaotra io zavanareo anareo mahita écriture amin'ny agnabo io e hitanareo eto anao koa tsary mikoragna amin'olo amin'ny Facebook hita fo baka lagnany fa mahay Facebook mahay raha volaniko zegny tsisy tany misaotra effacer message io tsisy message iny fafako io. J'espère que anareo mahita tsara. Coucou ma chérie, coucou mama, coucou. Ato misy raha karaha ty oui atsika io navagna zava satria matoeva fogna verjery nandeha naccuse olo agny tsy j'aime pas za avagna zava fôtony tsy hainy izy ennemi ennemi nany partout tany maro na mandeha 10 olo nikaiky za olo nicommuniqué aminaka kabarinao 10 aza mandraly igny fanao io koa ny fahavalo e Madame Sophie zegny non, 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 c'est pas elle. Écoute-moi bien. Ty date ampodiko ndraiky le 5 date nanomboany vidéo naka za zay commence nagnampofaka ambavanao hitanareo le 5 io. Ok, Madame Sophie ny communiqué aminaka le 6, hitanareo izy io entoureko ty hoe le 6 à 17h53. Hitanareo anareo jiaby mahita masinareo izy agnaby ty misaotra Sophie, hitanareo Sophie io izy ny communiqué aminaka nataoko ranzo io téléphone ty boka vaky zay tsy hitanareo tsara izy misaotra nataoko boribory rouge io hitanareo boribory mena io le 6 à 17h53 lagneny za live-naka anareo za nanomboko quelle heure anareo quelle date nanomboako live igny quel oh là là mais ça écrit niditra amivay koa i raha. Bon, anareo jiaby mahay za nanomboko live-naka igny quelle heure za nanomboko live-naka igny alohan'ny daty ty hitanareo date 17h53 ty live-naka fa vita efa vita live-naka 17h53 za nanomboko alohan'izy ty tsy haiko na 13h izy igny tsy haiko na 14h tsy haiko agny agny ko azonareo ono live ty nanomboko alohany zegny tsy 17h tsy 18h za nanomboko live bonera hoe za nanomboko live ty tamizigny mbola nazava tamizegny aminay ato le 6 i madame i Sophie vo nahita live naka igny zavanareo baka koa anareo baka izy anareo lagnany mahay Facebook mahefa za koa nisy communication koa za fa nikoragna ndraiky olo zegny mbo nisy saotra agnabo hitanao chiffré agnabo eto hoe misy tany miso hita fo baka koa nisy message nifafa koa misaotra supprimer message mbo hitanareo misaotra eo supprimer Facebook magnamoasa fo koa anao namafa message tsisy raha nifafako izy naregny vidéo naka igny izy nandeha nitapy Facebook izy nidriky izy nahita raha io naleny raha io nalefana aminaka azonao. Elle voulait savoir, ma fille, qu'est-ce qui se passe, parce que même elle-même izy tsy naera nandalo izy tompiny raha ty gaga azonareo. Satria 18 17h53 izy vo nandefa raha io aminaka izy nitady za tamin'ny Messenger le 6 janvier. Hitanareo, za nanomboko le 5, hitanareo tô betibetiky igny. Ok, atsika miavancer. Za nanomboko le 5, le 6 izy nandefa raha io à 17h50 53, hitanareo io. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tsy izy nicommuniqué taminaka nagnameza dossier. Za nicommuniqué, za fa nagnano live-naka fa vita vo izy navy nahita vo izy nandefa raha io aminaka Messenger nitady za. Gaga izy za naregny dossier jiaby igny, ha tsy haiko ty karakory nahaizanareo raha, nahaizanao raha jiaby ty eo izy. Izy nalefana aminaka izy avao ambany eto izy nalefana aminaka vidéo nataoko zany volagna izy igny, izy gaga. Avy koa amin'izay izy nanao salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullah. Nino volany? Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Voilà, c'est tout ce qu'elle a dit. Hitanareo izy misaotra io. Hitanareo izy misaotra io ambany ty. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Point. Io raha nivolaniny voalohany communication nataoko ndraiky viavy igny accusé-ny fandroaka vava La Réunion. Andeha lotovanao imagin'olo tsy tsara. Hazala. Izy ko marary koa nanao koa accusé anao olo kone. Hitanao avy ambadika aby mandeha mitady dossier mezandreo anao fausse dossier mandeha miaka accusé za io. Hay, je vous mets douleur. Fa ninaka boka haiko avy ambadika magnamiazo anao. Azonao? Fa ninao marary satria tsy hainao zovy. Io tsy Madame Sophie Avakoabe, zavanareo le 6. Tsisy communication io, tsy nivolagna raha hoe ke ah kore io tsisy raha misaotra io, tsisy message mifafagna zegny. Tsisy koragna zay reo tonga de vidéo hitany nahazony tany iny alefa aminaka beka izy magnontany nino ma raha mandalo zanako. Azonao? Anao zay karaha nagnara karaha zegny. Za nahita izy nandefa izy ty aminaka amizay nikahiako. Za nahita Sophie natsaro amizay za amy tandresanareo. Après igny olo mandefa message aminaka. Reto olo tsy tianao maro La Réunion ao zavanareo. Any tsy ambaranao zovy ny fafako agnarana. Afara ty ela. Ela tanao nambelako ela io. Sophie zegny nany tsy elle à la fin. Hitanao à la fin Sophie. Hitanareo soratra nagnarana Sophie à la fin io a e. Io olo ko ama za ze exemple fo fa tsy io tsy ty folagna ame dossier nao fa za mambaranareo. Sophie accusé-nao io matoeva verijery ty. Ah, nazahoako dossier nao aia mazigny. Mais ty le 5. Le 5 ou le 6 anao ndray nagnano vidéo nagnasaza voalohany igny. Tsy haiko c'est le 5 zigny. Za tsy afaka capture agnaby ty fa to nasitriko agnaran'olo ty tsy tiako hita. Ah, ty secret naka. Ah, secret naka. Io tsy hainao zao nagnambara zigny za. Nasitriko agnaranany. Izy anao L à la fin. Lava agnarana ty rano boaka eto jusqu'à eto. L à la fin. De merde anao. Izy nandefa message aminaka nagnambara za kaba vidéo anao natake za igny. Voalohany anao mandefa vidéo mivolavolagna za atao igny avy koa izy ndray izy nagnambara ty. Izy nagnambara zany raha soratiny ty. Ah, téléphone ty koa boka vaky tsy hita tsara. Izy nagnambara courage irô io mila hita amin'ny FB ty mitady laza. Avy koa izy nagnano aia mazigny. Salamu alaikum. Oh purée. Mais ça. Salamu alaikum. Anao mila dossier nazy io. Ah, kory matokana boka izy ty niany e. Mbesa. Raha ty ma tsy niboaka ka. Azony image ambany ty tsy hita e. Mbala andeha amboariko izy ty avy koa boka koa. Tanao mi salamu alaikum ambany ty, vaky boka i raha ty. Misaotra ambany eto za misy dossier nazy aboakako amy live ao, aboakako apetrako avy koa hitanareo. Tanao ty tafiny capture eky izy ty tsy nalaiko tsara capture io. Zay nanjary karaha tsy hita izy ty nitakitro. Fa raha misaotra ambany eto io haiko. Za misy dossier nazy. Za misy dossier nazy zay raha misaotra eto io. Izy io avao andeha soratiko amin'ny FB ao karaha hitanareo jiaby. Tavanareo kera raha ty. Ty olo nagnambara za. Agnisan'ny oh naty raha igny. Ty agnisan'ny olo nagnambara za. Tsy aboakako agnaranany volaniko anao fanigny fo tsy hainao zovy. Ty zavanareo lava agnarana io. L à la fin. Izy afaka eo amizegny izy nanotra ambany eto hoe soratin'olo io fa za misy dossier nazy. Ah, izy avao ambelako amy capture agnabo ao karaha hitanao. Agnaranany ndraiky tsy ho hitanao feky baka ino karaha za managna menimeny. Za madala. Fa anao fo mbo hitanao raha misaotra eo izy nagnambara hoe fa za mila dossier nazy zay raha misaotra amy titre ambany eto anao sy ty salamu alaikum misaotra ty hoe ko hitanareo fa izy ty kasé koa baka. Salamu alaikum misaotra ty hoe. Ambany eto normalement misy tany misaotra hoe fa za mila dossier, za misy dossier nany. Zay volagnin'olo ty. Io olo ty nagnambara zo za tamin'ny andran'zatsika nagnano la guerre tsika. Olo hafa ty. I Sophie agnaranany io, hitanareo io e, A à la fin ambany io, A, A, hitanareo A io, araiky igny L, araiky ty A. Avô Sophie tsy nanao raha feky, tonga de vidéo naka fo hitany nalefana aminaka. Azonareo? Va faire encore tes recherches. Vergetti, va faire tes recherches. Cheesy. Navy koa za mbala nahazo e, maro koa raha zay fa tandrignesa. Navy koa za nahazo mbesa. Io mba raiky. Ah, nisy nadignako donc izy ty. Purée. Nisy nadignako. Ah, nisy adignako araiky zay le izy nangala trosany Sophie. Olo nandefa capture aminaka koa. I olo nangalany trosa io Sophie nambaran'olo. Mbala ambarako amy raha io fa tsy tafampidiriko agnatin'ny capture ty raha io. Purée, ary za tsy afaka anaboka izy ty satria izy ty koa tapako manjary tsy masiro. Za ny nagnaboaka anareo raha io fa malheureusement tsy tafy nampidiriko agnatin'ato capture, andeha modifieko izy ty avao alatsako ato. Alatsako ato. Agnaran'olo tsy ho hitanareo. Dipka tsy possible anareo ahita olo mandefa dossier aminaka, tsy ho hitanareo. Raha zegny andeha rajouteko ato, nadignako rajouter. Le Sophie vadina ex Nadel olo nanagnany 300 3000 euros io. Tsy izy nagnambara zegny za. Mbala andeha rajouteko eto fa nadignako rajouter raha io. Za zao mangala mizaha raha ty tsy tafy nampidirina, tsy tafy nampidirina fa nekineky andeha hagnano vidéo igny zahavako capture araiky tsy tafiditra ato, capture araiky zay nadignako. Mila andeha ampidiriko koa izy afaka eo, aza taitra anao. Zegny affaire Sophie araiky zegny. Avy koa ty misy hafa koa. Hitanao mambaraiky iazova agnaranany igny Papi. I Papi, i songonao. Monsieur Papi tsongonao. Vadinao mandeha miasa anao milely lehilahy zegny. Anao mampianatra tsaiky lehilahy madiniky jiaby à La Réunion songo. Zahavanareo, ty koa olo hafa nagnambara za H à la fin. Nifafa jiaby. Io tsy hainao zovy. H, hitanareo H io bolongany be io. Ah, misy araiky koa mba boka koa araiky tsako firy à la fin, araiky nadignako io baka araiky momba izy nangala trosa igny. Azonareo? Est-ce que nareo mahita fa différentes personnes samy hafa reo olo aby io a? I Sophie zegny A à la fin. Ireo ty tsisy à la fin, tsisy tsy A à la fin. On est d'accord. Tanao ty dossier anao momba Papi, hitanao izy misoratra io, izy io e. I Papi izy io. Hitako sa hitanareo io. I Papi. Aia magnaranany? Tsy haiko lehilahy jiaby à La Réunion. À La Réunion tanao. Tanao. Izy io, vakinareo nareo jiaby mahay. Lilileny. Lehilahy jiaby ao lilineny izy io. Papi be misoratra io. Hitanareo Papi misoratra io. Hitanareo Papi misoratra io e. Avako aby e. Zahavanareo amizay agnaranan'olo agnabo eto hoe H à la fin olo nagnambara nahaizako ty koa. Ambany io Papi, agnabo H. Tsy hainao zovy nagnambara zo. Io tsy ho hainao, tsy sandranao mahay izy. Mazava. Ah, maro rô io aza aminao. Misy ny telefony sasany. I Papi e, hitanareo io message ty boka telefony ty koa boka vaky manjary tsy miboaka tsara. Dommage. Hitanareo misaotra Papi nivolaniko igny izy io, anareo lagnany misy maso mahita tsara. Ah, olo nandefa izy aminakahy misaotra H à la fin. Sophie zegny agnarana anany tsy H à la fin fa agnarana anany izy ty compte Sophie. Agnarana anany A à la fin. Est-ce que anareo jiaby mahita? Sophie A à la fin fa tsy H. Mazava aminareo? Ah, nagnambara izy de raha dossier aby ty parce que izy miaccuse olo nefa tsy olo io. Mbesa ataoko devant. Avy anareo mangala téléphone. Mbesa, parce que téléphone ty tadiavindreo zay koa. Ataoko devant. Afana za toy. Est-ce que mazava aminareo kendriky? Izy mandeha modifieko parce que nisy raha nadignako capture igny. Nisy raha nadignako capture igny azafady aminareo. Ianao raha tsy za boka vonavy vite fait igny nanjary tsy prévu hagnano live za ndraiky tegna marigny. Za hitanareo tsy prévu andeha hagnano live, tsy prévu za andeha hagnano vidéo zegny niany ty. Tsy prévu za fa naregny maro nandefa message aminakahy iriavako jiaby baka Diego maro feky. Ialahy olo fa dala igny zegny hoe io fa virijero io fa za fa tamina vao tambitamby loatra. Ok, ya ho za. Fa za vao nahazo live ty fa tara fa hariva ty. Za naregny amy vava maraindray fa za mbola tsy nahare, tsy nahita soinakahy, tsy naregny. Raha io avao nitandrignesako hay. Izy miaccuse olo miadra karaha ty. Anao tsisy preuve anao miaccuse izy. Tanareo tamizany nivolagna vavanakahy nivolagna. Anao za nanonona agnarana Sophie igny fa tamy vidéo fa tafara taty. Tafatafara. Fa tamy vola 3000 euros za mbola tsy karaha nanonona Sophie atsika ikoragna. J'ai fini avec le téléphone. Za nanonona Sophie fa tamy vidéo fa tafara. Fa taloha za nanonona vola fa za tsy nanonona agnaranany. Misy dikany. Satria za tsy nicommuniquer ndraiky izy. Za tsy nikoragna ndraiky izy. Za donc tsy nila nampiditra agnarana anany. Lera izy naharegny za nagnano vidéo igny, eo amizegny izy nilomoay amizegny izy nandeha nangala vidéo io, gaga izy nalefana aminakahy. Qu'est-ce qui se passe? Izy nila nahay qu'est-ce qui se passe. Tsisy koragna izy taminakahy, tonga de nalefany vidéo. Latsaka koa ikavigny ty e. Bon, c'est pas grave. Na tonga de nalefana aminaka zegny ino ty i vidéo igny nalefana aminaka. Za amizay nahita zegny amizay baka, c'est normal, hitako agnarana anany isôtra hoe mihirana agnaranan'olo mivolagnin'olo misy volany matoeva foagna direct navy amy jerinaka. Ah, izy donc ty nikaiako izy, za nikaiky izy foagna be, tsy manjary ty azava aminao, satria izy nalefa vidéo igny aminaka, donc il faut za magname izy explication. Za nikaiky izy, za nagnambara izy, za de ah, désolé e, olo io niattaqué za tady dossier, donc dossier nao ba za ndraiky tsy nanonona agnaranao, volaniko taminany. Non, de toute façon, volany même anao nanonona agnaranaka, za tsy raha mavozo izy, hoy izy. Asika azonareo koragna. Za nagnano azafady satria za zegny tsy nahazo autorisation taminany, za navy mivolagna azy io, fa za fa neriko, fa nila bombardeko fo izy. Fa lera tompindrinare amizegny gaga izy, tsy au courant raha mandalo, nalefana aminaka vidéo hitanareo igny. Za amizegny nagnambara azafady fa za efa romotro e. Za ndraiky tsy nanonona agnaranao, fa il fallait que je za zegny mirabe izy. Tompiny nagnambara za, de toute façon za tsy mavozo izy, volagniny tompiny. Raha nataony za maro, anao nataony raha tsara maro, anao niedeny, anao. Izy nankaty anao satria anao mimontre amin'olo karaha ataonao zao, magnasarotry religion, anao io zay migiaka toaka, mataonareo agnatin'ny nino raha hitanareo magnano mikosokosoaly Allah mbala migiaka toaka jusqu'à jour. Jusqu'à jour izy hitanareo mbala migiaka toaka. Lerareo mandeha magnano pique-nique tsy haiko e, magnatany fanaovanao pique-nique, le port tsy haiko e, tsy haiko e, afaka tsy mahay. Izy mitondra raha io agnatin'ny cajot, agnatin'ny oh, chargenao jusqu'à jour mbala migiaka i matoevavy igny, mbala migiaka toaka zigny, tia toaka karaha zanany. Mazava aminareo koragna. Izy amizegny, za nahazo izy amizay volaniko taminany, iavy c'est vrai za nanao affaire anareo fa za tsy nanao agnaranao. Azonao, satria za tsy nahazo autorisation aminany. Iny tsy nagnirika za naregny tamin'olo hafa. Anao fanigny anao tsy azony tôro za azoko. Raha nataonao za igny. Anao nagnetsagnetsa vadiko tsy nikotrana anao. Anao nandeha niditra affaire familiale, nandeha naboraka anao Facebook amizao vandy koa. Anao memeny za agnambelanao salama. Amboara sandra saigninao, volaniko taminao. Mazava aminao zegny, taovanareo cœur tsy miala. Izy igny afaka eo amizay tsy signalendreo live. Za igny afaka eo amizay avako aby. Miss Ella. Oya! Bainareo. Ah! Ni ma volagnandreo zegny raha be privé là. Za misy enquêteur privé. Ireo maro, reo mandeha na 10, reo maro, sasany mikaiky direct, sasany tsy manoatra fa mikaiky. Za tsy agnamboaranao zo, voalohanao feky mangagna mandiniky zegny. Mazava aminao zegny, reo jiaby téléphone za, reo nagnamboara dossier-nao jiaby. Tsy Madame Sophie. Ambila tranquille Madame Sophie. Izy amizegny nikaioko Madame Sophie, za nagnambara izy, io boka za nataony karaha zegny karaha zegny. Ah, mampalahelo reniko vidéo jiaby nataonao izy karaha ty. Mampalahelo ndre za hitanao io zanako izy. Za boka izy olony magnano politique, za volagny tsy olony réseaux sociaux, tsy ninaka. Ah, za navy nagnanaovany vidéo, i Madame Sophie navy nataony i matoeva foagna verjery fandroka vavy igny vidéo. Izy navy nagnasa Madame Sophie. Izy hitanareo igny navy nagnakolitra Madame Sophie tamin'ny vidéo karaha ataony izy nagnakolitra nama koa za navaviko igny. Madame Sophie tsy namaly parce que Madame Sophie tsy olony réseaux sociaux. Madame Sophie tsy masaky réseaux sociaux, izy tsy olony raha même fotanao sarinany tsy agnarana anany tsisy sary. Mazava aminareo. Je finis. Ah. Oui, tu es content. Tu as fini, j'ai fini. Da du coup amizegny za igny avao amizay Madame Sophie tsy olony réseaux sociaux. Izy tsy nagnano photo. Izy tsy fagnaranany fo misoratra hitanareo ry. Nagnino izy andeha accusenao? Nagnino izy accusenao? Izy olo mihaja, izy olo miasa magnano raha politique zegny, c'est confidentiel. Agnaranana pofaka be anao karaha anao tsisy preuve. Za nivolagna anao nangala vola tamin'ny Madame Sophie parce que izy tsy mavozo anao izy zay naviany za izy koa nataoko exprès. Za nanonona agnaranany fôtony za fa nahazo autorisation amizegny. Azonao? Izy zegny za de façon hoe za tsy raha mavozo izy volagny. Amy raha nataony za jiaby iny de za izy andeha nanaovany vidéo tamy Facebook nany tao izy nagnankolitra za fa za tsy namaly izy satria za tsy olo magnano réseaux sociaux. Nambarany za hay misy zegny ma iao izy za nataony vidéo tsy ela toetrako firy fois firy fanjava tafara. I Madame Sophie nagnanaovany vidéo izy nagnakolitra izy fa madame io tsy namaly. Tsy namaly izy mana izy tsy olo malomalondra karaha io amy Facebook. Ke izy ne nagnazava raha io taminaka. Za fa navy natao raha zay fa za tsy namaly e, hoy za iny tetry nahita vidéonao izy. Za na zay naviany za io volagniny na nino nikaiky anao. Zany signalen'olo misy karaha zay mandalo ao, misy karaha zay mandalo ao. Madame Sophie boka lany vagna ha misy nino e, misy nino e. Vidéo iny alainy tanareo, tsisy bonjour zay roe, tsisy message supprimé, tsisy nino. Ça veut dire zay tsisy koragna. I vidéo hitany tany fo nalainy, nalefany taminaka izy, nila explication nino ma raha mandalo. Za amizegny zegny nahazo avy aminany azafady e, o zaza tsy nanao nagnaranao fa i viavy io miattaqué za, donc j'étais obligé de dévoiler secret nareo. De toute façon volagny za tsy mavozo izy, nivolagny comme raha iny tavela tamy lonaka izy tsy mavozo izy zay avy lela iny tafy balanceko amizay izy tsy raha ataoko hoe tsikiniako exprès. Za mila montrer fa ni-existe le trosa, za mila montrer aux gens fa zy tsy ninventegna fa ni-existe le olo nangalanao trosa. Arrête de mentir, couillon, arrête. Anao mitady excuse, tu n'as pas, anao fa tsisy alternative, anao fa eo coinceko eo. Azava aminao tsisy andranao mahay azovy mitondra dossier-nao aminaka, tsy izy avako aby e. Naboakako eo agnaranan'olo nandefa zigny aminaka, misy agnaranarana hafa tsisy à la fin azonareo ono même araiky 3000 euros mbala tsy izy fo koa. Anao memeny izovy, anao memeny izy magnameza dossier nao very lalagna izy ndraiky na regny raha nandalo. C'est vrai, zay nikoragna za nagnambara tagnatin'ny vocalinaka igny, anao nangala vola tamin'ny vidéonaka naenregistrenao hon igny, anao nangala vola taminany, volaniko tsy nipayenao, nampijalinao izy atan. C'est vrai, nampijalinao izy zay nampapete câble izy. Za amina saky nanao agnaranany fôtony izy tsy mavozo anao fa tsy hoe ke za nikoragna taminany talohan'izy. Non, za tafara vo nanao agnaranany koa azonareo ono lagneny misy cerveau mahay mandiniky misy betro azonareo ono. Voalohany za tsy nanao agnaranany satria za tsy nikoragna ndraiky, za mbola tsy nisy autorisation taminany. Lera za fa nikoragna taminany amizegny hitako izy koa tsy mijery izy, tsy mavozo izy. De toute façon anao fa nagnano vidéo nagnakolitra izy zay naviany za nagnambara zovy izy nambarako amizegny izy koa nataoko exprès. Za koa tsy efa misy Alzheimer e. Je maîtrise raha volagniny vavako, za tsy karaha ataonao ry. Nataoko exprès nagnambara zegny, montré amizay satria zegny comme ça hain'olo miexiste le raha zy tsy vandy. Za baka anao rô manognono baka anao zegny anao zegny fa tsy ambaranao olo anao mahay différence nakà ndraiky anao nakà ambarako pa anao nagnaraka raha zay tamin'olo karaha zegny, anao nagnaraka zay tamin'olo karaha zegny agnarana miako satria raha miexiste tsy vandy ambarako le olo mazava aminao fa ninao tsisy agnarana miexiste. Anao miaccuse za mais y a pas de nom, ça veut dire raha tsy miexiste, tsisy olo fa ninonaka amiako anareo agnarana dikan'zegny miexiste le raha. Anao koa boka tsy miexiste le raha, anao manjary mavandy avolagniny folany anao zegny ataon'zegny hoe olo zegny azovy ambarabaka naka za magnamianao agnarana misy dikany tsy vandy mazava aminao vavavagna moramora. Za nambaranao mamoapoatratra anao leranao tompiny mandeha mivanga tokotany magnano tragno fa tsy amy kabarony lova raha anao baka amy Facebook igny lova igny tsy jiriako izy amizigny croque-mort, tragno croque-mort be na de filmegna baka lavitra igny ah fa moi je sûr fa montrika be ambany fa firy taogno izy igny tsy tsy mety mahay vita mbola lova mbala miady anareo mpiravava ampodiko eto aminazy igny. Za tsy manana besoin raha karaha igny. Anao koa maharigny viavy mivanganao afaka eo misy olo andeha soi disant message aminareo agny ambilanareo fa izy io tsy avoa malonay ary havako. Za tsisy havagna andefa message aminareo satria havako jiaby mahay raha mavoa za ndraiky havambadiko ireo derrière za ao, havako jiaby derrière za ao, havako jiaby derrière za ao satria rô au courant raha jiaby nandalo, mamako au courant raha jiaby mandalo mberina tsy marary amindreo ma raha ataondreo havambadiko za io fa rô fo no hitanao za ndraiky vadiko zay tsy saraka ireo tsy de miraha be loatra fa koa zareo vadiko ndeha nisaraka fa ilagna ny tsy fôrandreo jiaby fa haindreo fivadignanakahy tsy andeha roboty zay dikanreo manginy io ana io la havany havako tsy nandefa message taminareo olo nandefa message igny avako aby zigny fô tentrika sosombelele makotipa be io mila milelolelo olo jiaby à Paris ao io izy nandefa zigny izy anareo zo memeniky havako andeha volagna fa ina jina izy io tsisy raha misy amindreo adego eto. Za manavy mivolagna za manambola, za manavy mivolagna za misy raha aza valavalagno live-nakany za nivolagna za teraka fa tanandra amy tragno vato dadilahiko Saidy tsisy olo tsy mahay izy amy tanambô tary izy mamboatra tragno vato ia tragno vatonay baky ipitrahanay ao io za ko tsy mamondro tragno e zay raha nivolaniko izy fa ke satria dadilahiko nagnano izy mazava fa izy tragno vato ke zay tsisy raha nagnanay tragno vato zay ma tsy valeur ino tsy karaha centre ville koa ninay Bilty Makaza agny l'aéroport ou je sais pas quoi, centre ville hainao valeur ny tragno centre ville. Ninay centre ville ary a, centre ville rabe fa Tanambao ary mbola ville. Oui, anao mivanga tragno ary, de l'argent hein. Ke anao vo ireo tsisy raha misy amindreo. Anao misy tragno vato amy centre ville eo ke anao zegny tsisy raha. Zay tsy mamondro tragno marary aminao. Anareo fo mbola zao vao andeha hiditra amy tragno vato zay. Mbola tamy taolo fo zao andeha amy vato zay. Zay raha nivolaniko. Ke havako zao ke andeha andefa message hivolagna raha karaha zay aminao agny. Hoe inajinah ireo tsisy raha misy amindreo. Havako andeha hivolagna zay mandiny anareo. Havako zay andeha andetiky za andeha hivolagna fa ireo tsisy raha misy amindreo. Dika zay boka tsy havako olo igny. Olo mivolagna zegny olo tsy havako mila andetiky za. Fôtiny tsika izy nivolagna zegny, fôtony parole-nany zegny haiko. Fa ela izy tia mivolagna mot karaha igny. Ah, zokiny tsako magnino tsy moema tsy moema. Anao mahay tsara? Mazina aranjoko za na jina izy mazina. Zoko tsaiky magnangy marengarenga. Marengarenga. Ary mahosanao koko misanjy. Mazava aminao zegny. Anao fô tintrika ty. Za malaigna de secret-nao maro fa tsy tia volagna zegny izy vao dadadaka hoe hors sujet nakany ihany baka. Fa anao karaha mitsakaraka baka. Anao mandeha nagnasara nanao écriture nalefa namindreo nataony ary havako derrière za jiaby reo mahay raha voa za amina avambadiko io. Ireo derrière za, impossible havako nanao raiky sababon-draha karaha igny. Olo nanao izy io fa fô tintrika. Aboabaka agnarana anareo koa mava havako aboabaka.